Eksodosy toko fa 17. Ny nomonomonona ny zanak'Israely noho ny tsy fisian-drano sy ny nanomezan'Andriamanitra azy rano avy tamin'ny vatolampy. Ary nifindra ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra ka niala tao anefitra sina arak'izay natorony Jehova hitobiny. Dia nitoby tao Refidima ary tsy nisy rano hosotroin'ny olona. Dia nilahady tamin'ny Mosesy ny olona ka nanao hoe, omeo rano izahay mba hosotronay. Fa hoy Mosesy taminy, nahoana ny milahady amiko ianareo? Nahoana ny maka fanahan'i Jehova ianareo? Ary nangetaeta teo ny olona dia nimonmonina tamin'i Mosesy izy ka nanao hoe, nahoana ianao no nitondra anay niakatra niala tany Egipta ahafaty etaeta anay sy ny zanakay ary ny bibinay? Ary Mosesy nitaraina tamin'i Jehova ka nanao hoe, ahoana no ataoko amin'ireto olona ireto? Fa mila hitorabato ahy izy. Ary hoy Jehova tamin'i Mosesy, mandrosoa eo alohan'ny olona ary hitondray hiaraka aminao ny loholon'ny Israely, ary ny tehinao lay nkapohanao anely dia ento eny an-tananao ka mandehana. Ary indro hijanona eo anatrehanao eo ambonin'ny aram-bato any Horeba aho, dia hikapoka ny aram-bato ianao ka hisy rano hivoaka avy amin'ny hosotron'ny olona. Dia nanao izany Mosesy teo imason'ny loholon'ny Israely. Ary ny anaran'izany tany izany dia nataony hoe Masa sy Meriba. Ny hoe Masa dia fakapanahy no heviny, ary ny hoe Meriba dia ady. Noho ny ady nataony zanak'Israely sy noho ny nakany fanahin'i Jehova hoe, eto aminay va Jehova sa tsia? Ary tonga ny Amalekita ka niady tamin'Israely tao Refidima. Dia hoy Mosesy tamin'i Josoa, mifidiana lehilahy ho antsika dia mandehana ka miadia amin'ny Amalekita. Raha ampitso dia hijoro eo an-tampon'ny avoana aho ka hitana ny tehin'Andriamanitra ety an-tanako. Ary Josoa dia nanao arak'izay efa nilazain'i Mosesy taminy ka niady tamin'ny Amalekita izy. Ary Mosesy sy Arona sy Ora kosa niakatra ho ao an-tampon'ny avoana. Ary raha nasandratry Mosesy ny tanany dia nahery ny Israely, fa raha nampidino ny tanany dia nahery kosa ny Amalekita. Fa efa vizana ny tanan'i Mosesy ka dia nakavato izy roa lahy ka nataony teo ambanin'i Mosesy hipetrahany. Ary Arona sy Ora dia nanohana ny tanany, ka ny iray tamin'ny anila ary ny iray kosa tamin'ny anila. Dia naharitra tsy nidina intsony ny tanany mandra-pahafaty ny masoandro. Ary Josoa dia nandresy ny Amalekita sy ny olony tamin'ny lelan-tsabatra. Ary hoy Jehova tamin'i Mosesy, soraty eo amin'ny boky izany ho fahatserovana, ka ambara ao amin'i Josoa fa ho foanako tokoa ny fahatserovana ny Amalekita tsy hoe ny ambanin'ny lanitra. Dia nanorina alitara Mosesy ka nanao ny anarany hoe, Jehova nisy na fanevako. Fa hoy izy, Jehova ny anina hoe, niadin'i Jehova amin'ny Amalekita dia tsy hitsahatra hatramin'izay taranany faramandimby.